Fa teo amin'ny laharana fahatelo kosa no nisy ny makidy Madagasikara nandritra ity fananana ity rehefa anandresy any Zimbabwe tamin'ny teritetery enina amby telopolo no dimy amby telopolo tafatsanona ao anaty vondrona A izany ny makidy Madagasikara ao anatin'nyity taom-pilalaovana ho avy io zany amin'nyity fananana ho an'ny latsaky ny roapolo taona ity. Avotra tany amin'ny segondra farany makidy Madagasikara tamin'ny alalan'ny baolina nety tanana izay voatsara ny bolo somatsara ka nampitsimbadika ny isa teny amin'ny solaitra be ho enina amby telopolo no dimy amby telopolo ka nivoahan'ny maki mandresy teo amin'ny fiadintoerana laharana fahatelo tamin'ny tikanina ho an'ny latsaky ny roapolo taona trofea Bartezy ity. Tafajanona ao anatin'ny vondrona A araka izany ny makidy Madagasikara ary afaka manao ny fananana ho an'ny latsaky ny roapolo taona amin'ny taona ho avy. Raha nery taloha tamin'ny akapobeny dia nanenjika isa hatrany ny maki hatrany amin'ny sivy amby fitopolo minitra ny lalaovana. Nanatompo teo amin'ny vatana ary zareo zimbabweanina ka tsy sarotra ho azy ireo hatrany ny mamono baolina enti-tanana. Na teo aza nefa izany dia tsy nitazapotsiny ny maki fa niezaka hatrany nitady baolina ary saika tamin'ny alalan'ny valim-panafiana tany amin'ny troakara hatrany namonoany ny maki baolina. Raika amby roapolo no fito ambin'ny folo io ny isan'ny sarahan'ny rotota teo ampilatsasatra nitarika hatrany Zimbabwe. Teo amin'ny fidirana faharoa dia niareraka ry zareo zimbabweanina rehefa nentin'ny maki niazakazaka hatramin'ny farany ka nifanakaiky hatrany ny isa teny amin'ny solaitra be. Nitaky ny havizanana ka valim-panafiana tao anatin'ny telopolo segondra tsy iravana no nibatany ny maki ny fandresena tamin'nyity fananana fiadintoerana laharana fahatelo ity ka nahatafajanona ny maki dia Madagasikara ao amin'ny vondrona A.